Androany zany no fotoana natokanay androtsahana amin'ny fomba ofisialy ny firotsahana ho fidiana ho solombavambahoakan'ny boriborintany faha-enina ety ho solombavambahoaka amin'ny Madagasikara ho fidiana ety amin'ny boriborintany faha-enina ety Ambohimanarina. Ny safidy ny andeha amin'ny anarana tsy miankina izay amin'ny anaranay manokana Raherisoa Vololona Victorine ary nitondra ny slogan hoe hafa mihitsy izay satria ny dossier anay rehetra tao dia feno ara-dalàna, tsy nisy zavatra latsaka tao ara-dalàna ary feno tanteraka ny fepetra ahafahanay mirotsaka ho amin'izany fifidianana izany. Nidika izany fa vonona tanteraka izahay na ny tenana izay rotsaka na ireo olona mpanaradia satria ny asa izay natao tety Ambohimanarina ny fitokisanay efa nameny mivoaka 5 taona lasa izay no indro porofony ankehitriny fa mbola mangetaeta ny irotsahanay izy ary ny tenana ihany koa mbola vonona ho amin'izany satria misy ny asa efa natomboka, misy ny mbola toizana vonona amin'izany zay. Vonona ho maso hijery izay ilain'ny mponina, vonona ho sofina hitondra ny etaetany ary vonona ho tongotra ho irakiraky ny vahoaka ety amin'ny boriborintany faha-enina ety Ambohimanarina. Lara-pahamianao lara-pahamianao tomboka raha ohatra tavaverina somatsara amin'izany hoe toeran'ny solombavambahoaka izany ianao. Amma asan'ny solombavambahoaka ny mpanao lalàna dia vonona andany ny lalàna sy anao tolo-danàna. Vonona ihany koa anara-maso ny asan'ny mpanatanteraka ary vonona hitondra ny etaetan'ny vahoaka any anivon'ireny mpanatanteraka ireny. Ao anatin'ilay hoe etaetan'ny vahoaka dia ny sosialim-bahoaka izay mahakasika ny vahoaka rehetrarehetra ary ihany koa vonona andala ny fihavanana ka tsy hanavaka na iza ety amin'ny boriborintany faha-enina fa hiara-iasa tanteraka amin'ny vahoaka izay ety.